ampifaliana marakariva ry avana malala zika miona toy zao miara-miainy ten'andriamanitra mizara sakafo-panao antsika koa mofinaina zay meny tompo atsika ao aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana amen. Zoma 4:20 manjenantsika aloha hevitra hoe miasa ao mino ny fanamasina. Andeha ry havana idera sy ankalazan'andriamanitra isika. Andriamanitra ianao, mitady anao fatratra aho, mangety etanao ny fanahiko, maniry anao ny nofoko, eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano. Toy izany nijereko anao teo amin'ny fitoerana masina, hahitako ny herinao sy ny voninahitra aho, fa tsara anao ny aina amin'ny famindramponao, nimotro hideranao. Toy izany nisaorako anao, raha mbola velona koa aho. Amin'ny anaranao no andratako ny tanako.
hivavaka isika. Ry Jehovah Tompoandriamanitra io, misaotra anao fa noho ny fitiavanao, noho ny famindram-ponoana toy izao anay, afaka miaino ny teninao, mampianatra sy mampahery anay. Koa midera sy mankalaza, emy voninahitra anao mandrakizay izay satria Andriamanitra tsy toy ianao. Tompo, mamindrafo ary mamelany fahatsoanay. Sasao madio izay, vafakeloko adio izay, mbafampahotana. Mangataka fananao masina izay hiaso anatinay, amin'ny fandraisana ny teninao anay. Minaran'i Jesosy Kristy, nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity ity ravina malala toy hitanao amin'ny epistela soratan'i Paoly any Romanina. Romanina 9:1-4 ka hatramin'ny 7:10. Mivaky toy izao minaran'i Jesosy. Fa izay tarihany fanan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Fa sy nandray ny fanaham-pandevozana ho amin'ny tahotra indray ianareo, fa nandray ny fanahany zanaka natsangana, izay nitsointsika hoe Aba ray io. Ny fanahy dia miara-milaza ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika, ary zanaka dia mpandova, eny sady mpandovan'Andriamanitra ny mpiray lova amin'ny Kristy koa, raha miara-miaritra aminy isika mba hiara-manamboninahitra aminy koa. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy. Ny ofinainao vakina tamintsika teo ka henontsika. Romanina 5:4-7. Epistely soratan'i Paoly izany manazava ny famonjen'i Kristy mino azy. Manao ahoana ny asan'ny fanahy masina ao aminy? Zao ry havana, mitaritarana. Zavatra iray ihany no ambara amin'ny hoe asan'ny fanan'Andriamanitra eo amin'ny fiainana sy ny hoe fitoeran'i Kristy ao am-po. Izay rehetra mino an'i Jesosy Kristy dia tonga zanak'Andriamanitra. Satria zanaka isika dia ny ran'Andriamanitra ato am-poditsika ny fanahiny zanany miantso hoe Aba ray io. Ny fanahy dia miara-milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Ny fanahy no mitarika ny mpino hananany fahamasinam-piainana amin'izany, dia tsy manan-kery hanapaka ao amin'ny tsony ny ota. Tsy afaka hanohitra ny herin'ny ota isika raha tsy manaiky ny fitariany fanamasina, fa izay tarihany fanan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Ny tena zanak'Andriamanitra zany dia izay manaiky ny fitariany fanamasina. Fa raha misy tsy manana ny fanan'Andriamanitra dia tsy azy izy. Ry havana malala, ny asan'ny fanamasina ao am-pino koa dia izao, mahatonga ny mpino ho mpandova miaraka amin'ny Kristy. Azany ry havana, mahatonga anao mpino ho mpandova miaraka amin'ny Kristy. Andriamanitra dia efa nampanantena ny Abrahama fa ny taranany no andovany teny fikasana no omena azy. Tahaka izany koa ny kristianina, fa sady zanak'Andriamanitra izy no mpandova. Saingy tsy ny tany kanana fa ny fiainana marak'izay kosa ny lova omena azy. Mpiray lova amin'ny Kristy koa izy, satria i Jesosy Kristy io no efa nandray lova voalohany rehefa nitsangana tamin'ny maty, bosata rehefa notomandry. Izay rehetra manantena hiara-manambonahitra aminy ao amin'ny fiainana marak'izay dia tsy maintsy ho vonona hiara-miaritra aminy koa, izay mitondra ny azo fijaliany no andova sady mponinahitra. Zany ry havana, saina izany, raiso ho voninahitra Andriamanitra rerany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra mofinaina ny menao izay milaza ny asan'ny fanamasina ao aminy, mitari-dalana ary koa mahatonga ny mpino mpandova miaraka amin'ny Kristy. Jesosy, vangio isam-baravarana mba hitoeranao ka amonjenao ny tsiraray no ny asan'ny fanamasina, andraisanao tony sy mpamonjy, anapaka ny tokantranony, fa nanolotra ny ainy ianao ho famonjena anay. Mivavaka izay mba anasanareo marary rehetra mila mivavakay. Ampireso tompo ireo mpitsaka. Jesosy, ataon'izao ireo azy paoriny, toandro mareo sokiolona, ireo sahirana. Vonjeo arovy izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahianay amin'ny fiazakazanay fa ampinjara ho anay fahasoavanao. Tompo, tahio sy arovy ny firenenay. Minaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, mivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe: ranay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho taky ny an-danitra. Meo ny an'izy arina sahaza ao anay, ary mamelany elokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa fotoana ry havana nisotrana tolotra anao minaran'i Jesosy Kristy. Hitanao ny Jehovah ka hiaro anao,
Amamepitra ny tavina aminao le Jehova ka miditra fo aminao. Anatra ny tavina aminao le Jehova ka menao ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.